Mila anao ry fiainako viavy, ankilanao mahatsara zaho, mila anao. Faly miarahaba antsika jiaby mpagnaraka ny fandaharana amin'ity zao fotoana ty mivantana avy aty Sainte Marie, magnentana anareo mba hagnaraka hatramin'ny farany. Ya, zany Heroska zany anarako tegna anarako zany Heroska fa ny anarako complet zegny Tsiatopy Jean Heroska fa nalaiko le agnarana mba mientina maha artiste zany Heroska. Raha jerena zany Heroska zany amizao manan'olo tiana zay no tegna marina. De Heroska zany tena fahavian'i Heroska avy à Sainte Marie, avy à Sainte Marie papany, avy à Sainte Marie mamany, sady aty à Sainte Marie tsika zao manao ty fandaharana mivantana ty, nararaotinay lay izy amty ora sy fotoana ty mba hampifantarantsika hoe karakôry zany plage Sainte Marie, io izy io afara io. Tanànana Bezaro, tanàna malaza. Vao ray taona zany nihiran'i Heroska zany ny clip efa manana anaky dimy atsika. Afaka antsika jerijerevina any amin'ny YouTube, Facebook. Eroska zegny tsy nieritreritra zany hoe hihira zegny aby Eroska, zegny tena marina. Tsy nieritreritra zany hihira fa nefa ka nanao hira zany Eroska, hira anakiray zay hoe tsy zakako ilay izy de tian'ny mpankafy ilay izy, de rehefa tian'ny mpankafy ilay izy magnanova anao mihira avy zareo fa mety be aminao ilay izy, zahay vognona hankafy anà hatramin'ny farany. Zay no nahatonga Eroska nitazona foana hoe tsy maintsy hihira izy hanolotra ny tsara sy mahafinaritra zay avy aminy. Ho anareo mpankafy zany. Saro-piaro aminao fa anao iny toka. Ya, zany Eroska zany aloha nahafantarinareo anazy tamin'ny voalohany gadona afrobeat nahafantarinareo zany Eroska zany. Nefa ka zany Eroska zany tsy de mijanona amin'ny gadona anakiray satria zany antsika samy mana ny feeling anazy satria ny mpankafy Eroska tsy voatery hankatia afrobeat zany de niezaka Eroska nagnano dance floor, nagnano slow, hitako zany le izy zegny tiatiantsika amizao satria antsika mila ambiance mihetsiketsika, antsika rehefa hanao raha zany mila manao ambiance, zay nahatonga anahy Nisafidy ilay gadona maromaro mba hanomezako ambiance anareo mpankafy. Mangataka resaka aminao. Bon, hatreto aloha i Eroska tsy ary nisy hoe mpiara-miasa tamin'i Eroska hoe hiara-hiasa dia hoe nandà izy e. Tsy ary nisy aloha hatreto. Za moa ka raha ohatra hoe manana olo hoe tiako hiara-hiasa aminazy, za mihitsy magnatona anazy. Raha ohatra moa misy akagny te manana hetaheta izy hiara-hiasa aminahy, vognona mandray anazy tsara za Eroska zegny, ao numéro-ko. Amin'ny clip io dia azonareo antsoina. Eto alohany dia antsika efa mahita hoe ilay fanapahan-kevitra ny hira e. Igny efa hitako hoe tsara igny satria nareo mpankafy ma lasa mpankafy ka le. Hitako tsara. Avakeo zany nisafidianako hoe za tamin'izaho mbola nianatra, aleoko za zaho hitako fiainana ty mahay sarotro, mba hanao spécialité za dia nianatra tamin'ny tekniky zaho, hitako le izy nahasoa za koa le raha. Nafahako nanao lamozika, tsara be zay aminahy, tiako le izy. Ny toetra tegna tiako zany tsisy ankoatran'ilay hoe fanambaranao zavatra nataonao hoe za nagnano karahan'zao karahan'zao na diso zany na tsy diso ambaranao le izy. Igny zany mba mipetraka tsara le fahatokisan'olo anazy zany raha ohatra ka hoe ny zavatra nataonao nambarana le olo, zava-dehibe zany igny. De avakeo ny fahatsapanao hoe nisy erreur nataonao de mba mi-excuser zany anao e, hoe azafady fa karakarahan'zao fa olombelona atsika. Ya, ny covid 19 moa ka amizao fa iarahantsika mahita ny zavatra nataony, efa tsy oviana amintsika jiaby zegny hoe karakory karakory fa izy zany ny zavatra tegna important aminahy zegny mba samby hagnaraka ny fepetra zay omen'ny fanjakana antsika tsirairay avy, hagnaraka toromarika mba handresentsika an'ity corona ty fa zavatra mandoza izy ty tsy misangy fa aleo tsika mba hitandrina hagnaraka ny toromarika zay omeny fanjakana. Ny ratsy adinoy fa ny tsara. Zany programme-n'i Eroska zegny hitantsika mandehandeha amin'ny page-n'i Eroska officiel ao. De amizao izy Ambatorao ndray Eroska amizao manao programme manaraka de ho antsika izay mpankafy Eroska araho foana ny page satria any Tamatave ndray izy amin'ny herignandro miaraka amina bandy maro samihafa izy any magnentana antsika jiaby hagnaraka ny page. Ny hafatra ho an'ny avy aty amin'ny Eroska zany ho anareo mpankafy jiaby. De tsisy ankoatran'ny hoe magnentana antsika jiaby e, magnentana dia magnentana hanaraka zany hoe Heroska zegny hoe karakôry ny hira vaovao, karakôry programa, de magnentana antsika jiaby magnaraka ny page Heroska officiel, hanao j'aime, hanao partage mba ahitantsika ny vokatra hoe mba hiroborobo zegny e, zay no tiako teneny fa miankina aminareo mpankafy ihany io, de magnentana anareo zany hanao j'aime, partage. Misaotra betsaka ho anare Finday TV zay nikarakara, niantso, nampiresaka tamin'ity ora sy fotoana ty, de misaotra betsaka anare fa ho lava velona antsika jiaby, de indrindra indrindra koa moa antsika mpanaraka ny fandaharana hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ty, misaotra betsaka anare zany Rosca zay anie zanakan'i Sainte Marie io, mirary soa sy mahafinaritra ho antsika jiaby, ho avy ny clip-tsika tsy ho ela, bye bye daholo, mirary soa ho anareo rehetra rehetra.